Omega. Parfois, il n'y a point de trop. Alpha, Omega. Parfois, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Omega. Parfois, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Omega. Parfois, il n'y a point d'autre Dieu. Nos courage m'est J'étais convaincu qu'il n'y avait plus d'espoir pour moi. Mais mon Dieu, tu les as tous confondus. Tu changes ma vie, tu me fais prospérer, tu fais montrer le monde entier. Mais à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Alpha, Omega, Omega. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Omega, Omega. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Mon Dieu, Je veux t'adorer. Car tu as fait de ma vie une maudit. Oh Yahvé, tu peux tout, tu fais tout, tu es le Dieu, Le Dieu de miracle. Je reconnais que tu peux tout. Natura. Impossible. Je reconnais que tu peux tout, mon roi, et que rien ne t'est impossible. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Oui, tu es fidèle, tu es mon roi, mon bouclier, mon protecteur, tu es mon rocher et mon rempart. Mon Dieu, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Oh Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Ta gloire, mon roi. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Ta gloire, Seigneur. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Ta gloire, Seigneur. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. L'immensité de ta grâce nous confirme ta grandeur. Seigneur, tu es digne d'adoration, tu es digne de louange. Gloire à toi, ô Éternel. Alléluia. Gloire, gloire, gloire à l'agneau. Gloire, gloire, gloire à l'agneau. Car il est glorieux et digne de l'agneau est souverain. L'agneau est souverain. Car il est glorieux et digne de l'agneau est souverain. Le droit d'adorer l'agneau est souverain. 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 Tena mafitsara amin'ilay vatosoa mandroso amin'ny fahara mifikira mafiko Eny Tompo manambara fa ho sambatra tokoa ka ho tsara miafara ny mpanompo mahasoa. Ny mpanompo mahasoa. Raha misy fahoriana izay midona aminao, raiso ireo fitarihana izay omen'ny Tompo anao. Fa ny lalam-pifaliana izay alehanao izao, izay mamelom-paniriana hitombo ny herinao. Fa ny lalam-pifaliana izay alehanao izao, izay mamelom-paniriana hitombo ny herinao. Ny ady ny ady tsara ho mpandresy ianao. Tontosa izay anjara eo am-pelatananao. Jesosy Tompo no mijery sy mahita ny asa. Toa tsy mba hisy hery izay rehetra vitanao. Jesosy Tompo no mijery sy mahita ny asa. Toa tsy mba hisy hery izay rehetra vitanao. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho an. Anio talata faha 27 ny volana janoary 2026. Ry hava malala ao amin'ny Tompo mandeha ny andro sy ny herinandro ary ny volana. Efa hifarana sahady izao an ny volana janoary amin'ity taona vaovao izay tiavintsika ity. Isaorantsika ny Tompo satria mbola afaka tsika mivory eto an, hidera an'Andriamanitra, hitady ny Tompo, hangataka ny famindram-pony satria tsika rehetra samy mpanota avokoa. Ka tonga eto isika hihaona amin'ny Tompo Andriamanitra antsika. Ny hira anankiroa izay henontsika teo an, ny amin'ny teny vazaha, dia manambara ny amin'ny Tompo Andriamanitra, ilay Alfa sy Omega. Izy ilay Alfa sy Omega, Izy ilay fiandohantsika ary koa mbola hiafarantsika zanak'olombelona. Enga anie ka tena ho ao Aminy tokoa no hiafarantsika Tompoko satria tsika dia noforonin'Andriamanitra isika ary tonga amin'izao fiainantsika izao. Isika tsirairay avy dia tonga ety ambony tany noho ny famindram-pon'Andriamanitra amintsika ka mbola velon'aina isika. Izy ilay Alfa, Izy ilay Omega. Ary enga anie tsika tena hoe ho tanteraka amintsika tokoa ny amin'ny farany ho tonga any amin'ny Raintsika isika, ilay Omega. Ry havana, ny hira faharoa dia amin'ny teny gasy hoe miorena mafy tsara. Mila antsika Tompo tena miorina mafy tsara ao amin'ny Tompo Jesosy. Oka mba tsy ho fahazarana fotsiny ihany ny amin'ny hoe mivavaka isika. Satria raha tsy miorina mafy tsara isika dia ny Tompo tsy hijery antsika mihitsy. Tsy hijery antsika mihitsy ny Tompo satria araka ny tenin'Andriamanitra dia hoe tsy mihaino ny mpanota ny Tompo. Ry havana, mbola famindram-pon'i Jesosy amin'izao vaninandro iainantsika izao ka mbola afaka isika mitady Azy ary koa hiezaka hiorina tsara ao Aminy mba ho tafiditra any lanitra isika. Ry havana, hivavaka aloha isika hanombohantsika izao fotoana izao. Hangataka ny fanatrehan'ny Tompo isika, hangataka hery Aminy isika mba tena hampijoro antsika tsirairay avy tokoa. satria tsy moramora ny lalana izay alehantsika eto amin'ity tany fandalovana ity. Ok ianao anao ny vavaka anao an, mba hihaino anao koa ny Tompo an, mandraisa mihitsy ianao anjara rehefa tonga eto satria isika tsirairay avy dia samy te hiditra ny lanitra ka aoka mihitsy ianao hivavaka amin'ny toerana izay misy anao any satria ho anao ihany koa no nahatongavako eto ary koa ho ahy ary ho an'ny Tompo Jesosy mihitsy ho Azy aloha dia ho antsika tsirairay avy. Ampaherenao koa ny hatongavako eto. Hiary hivavaka isika Tompoko. Jesosy ô! Misaotra Anao Jesosy satria Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao. Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Tompo o, tsy mahay manao na inona na inona izay. Tsy mahavita tena izay Jesosy a, fa mila Anao. Ka mangataka Aminao Tompo o hatreo izao fotoam-bavaka alina mangina izao. Mangataka Aminao Jesosy a, ok Ianao hamangy anay tsirairay avy amin'ny toerana izay misy anay. N'aiza n'aiza Tompo ô no misy ny zanakao amin'izao ora sy fotoana izao. Ary koa Jesosy a, na oviana na oviana no hihainoan'ny zanakao izao fotoam-bavaka izao. Dia mangataka Jesosy ny fanatrehanao, mangataka Tompo ny fanamboaranao, mangataka Tompo ny amin'ny fampaherezana avy Aminao. Satria Jesosy a, mila Anao izahay. Mila Anao izay Tompo malala ô, atreho izay tsirairay avy. Ok Ianao Tompo ô no hitarika izao fotoana izao. Oka ny Fanahy Masinao no hiasa aminay tsirairay avy. Oka Ianao Fanahy Masina hampifoha ny fanahinay tsirairay avy mba tena handraisanay teny avy Aminao ary koa hibebahanay eo anatrehanao Jesosy. Mangataka Aminao Jesosy a, oka ny Ranao handrakotra anay tsirairay avy amin'ny toerana misy anay tsirairay avy. Ianao Tompo efa niteny hoe roahy ny devoly. Ka rasinay Jesosy ny hery sy ny fahefana avy Aminao. Androany ny asan'ny fahavalo rehetra izay mampandreraka anay andro aman'alina ary koa izay manelingelina anay. Ka ny anaranao Tompo ny andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady alefany hanafika anay dia adorako amin'ny ranao izany Jesosy satria ny ranao dia afo mandevona mandany ny fahavalo rehetra ka tsy hisy ambinina izany, miala aminay nareo, miala koa devolin'i Belzeboba potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'izao san'Andriamanitra izao, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo ny place-nareo, miala koa ny devoly Losifera dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo ny place-nareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa efa resy ianareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo ny place-nareo, miala nareo. Miala koa ny asa matin'i satana rehetra, didiana amin'ny anaran'i Jesosy Nazareta dia potehina amin'ny ran'i Jesosy dia atsipy any Dravakely, Dravakely ny place-nareo, miala aminay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'izao asan'Andriamanitra izao, potehina amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo, miala amin'ny fanafian'ny fahavalo rehetra any ambadibadika any n'aiza n'aiza dia tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny asan'Andriamanitra atao amin'ny avy Jesosy fa ravana amin'ny ran'i Jesosy izany, potehina amin'ny ran'i Jesosy izany ny asa matin'i satana rehetra izay mitady hanafika anay, tsisy Mpinona potena am rany Jesosy tsy manakery anay fa fa resy nareo ravaky ny helo ny place nareo. Miala koa ny asa matin'ny satana rehetra ny asan'ny mpamosavy rehetra dia potena am rany Jesosy ny fanafihany mpamosavy tsisy ambinina fa dorana am rany Jesosy ravana am rany Jesosy ravaky ny helo ny place nareo any ny place nareo tsy manakery tsy manapahefana miala amin'ny ankohonanay miala amin'ny asan'Andriamanitra potena am rany Jesosy efa resy anareo. Miala koa ny devoly mpitondra aretina rehetra Dorana am rano sosy, ravana am rano sosy, ravaky ny hery ny place nareo tsy manan-kery nefa efa resy. Miala nareo, miala devoly ny accident, potehina am rano Jesosy, ravana am rano Jesosy, ravaky ny hery ny place nareo, miala aminay tsy manan-kery tsy manam-pahefana, efa resy anareo. Miala koa ny asa matin'i satana rehetra, devoly vazimba, dorana am rano Jesosy, ravana am rano Jesosy, ravaky ny hery ny place nareo. Miala koa devoly zavodrano, potehina am rano Jesosy, ravana am rano Jesosy, ravaky ny hery ny place nareo, potipotehina am rano Jesosy, ravana am rano Jesosy, miala devolin'i Jezebela, potehina am rano Jesosy, ravana am rano Jesosy, ravaky ny hery ny place nareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, efa resy ianareo, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, dorana am rano Jesosy, ny fanaratsina izay noroahana teo ravaky ny hery ny place nareo, miala koa devoly aloky fahafatesana, potehina am rano Jesosy, ravana am rano Jesosy, dorana am rano Jesosy, ravaky ny hery ny place nareo, any ny place nareo, Nazareta. Tsy manan-kery aminareo fa resy ianareo. Ran'i Jesosy mandravarava, ran'i Jesosy mandravarava ny fanahy ratsy rehetra, fanahy mpamitaka rehetra, devoly mampiteniteny fona rehetra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, lavaky ny helo ny plasinareo. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminareo fa resy ianareo. Devoly manampy-tsofina rehetra tsy ahinana, tsy hainoana ny tenin'Andriamanitra dia dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny sofinay, miala amin'ny sofinay, dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala, devoly manampy-tsofina rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy andavaka iny plasinareo, izay tsy hainoanay ny tenin'Andriamanitra. Miala koa ny devoly manampi-maso rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, tsy ahitana ny tenin'Andriamanitra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaka iny plasinareo. Miala amin'ny fanahy ratsy rehetra, na voatona na tsy voatona, dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, miala ny devolin'ny dragona, potehina amin'ny ran'i Jesosy, dia davaka iny plasinareo, any ny plasinareo na ran'i Jesosy avy Nazareta. Ka misaotra Anao Jesosy malala ô, aoka Ianao Tompo hanatrika anay eto. Aoka Tompo Ianao ny hampianatra anay eto, aoka Ianao Tompo hameno ny teny izay sahaza ho anay anio. Ahafahanay Jesosy hibebaka eo anatrehanao. Ahafahanay Jesosy hahery eo anatrehanao Tompo satria mila Anao izay. Ianao no Andriamanitra lehibe indrindra sy marina ary tsara indrindra. Ka misaotra Anao Jesosy satria tsisy toa Anao. Ka mitenena Tompo ô araka ny fahazaranao fa mino Anao izay Jesosy malala ô. Ka misaotra Anao. Voninahitra ho Anao ihany Jesosy a. Anaranao ny angatahana izany vavaka izany. Aleloia. Amen. Aleloia aleloia. Misaotra ny Tompontsika. Ny tenin'Andriamanitra izany izay ho raisintsika anio an. Lasa tapahako aloha le tenin'Andriamanitra izany izay raisintsika anio izany an dia nahare aho izany teo an, ny Fanahy Masina izany ny henoko niteny tamiko hoe le teny hoe na dia levona aza ny nofoko sy ny foko. Iny izany no henoko. Dia ny avy eo an tadiaviko ilay tenin'Andriamanitra dia mazava be an ao amin'ny Salamo 73. Salamo 73 an no ho raisintsika izany anio. Fa tsy ho raisintsika manontolo izany an ny verset rehetra izany. Satria izay no henoko hoe fa na dia levona aza ny nofoko sy ny foko. Dia misy ato izany izay teny izay izay nomeny Tompo antsika izay. Ao amin'ny Salamo 73. Ok ianao handray ny Baiboly eo aminao. Salamo 73 dia ho vakintsika azafady, vakintsika eo amin'ny andininy faha 25 ka hatramin'ny faha 28. Ireo verset ireo ihany no raisintsika. Salamo faha 73, ny andininy faha 25 ka hatramin'ny faha 28. Izany ihany no raisintsika anio. Vakiko ny teny amini anarani Jesosy Tompo. Ny titre ato amin'io ato amin'ny teny io dia ery amin'ny andininy voalohany, ery amin'ny andininy voalohany no misy titre dia vaky toy izao hoe Rehefa toa ambinina amin'ny zavatra rehetra ny ratsy fanahy. Amen. Izay izany no titre izany. Dia tsika izany hamaky andininy faha 25 izany no raisintsika hatramin'ny andininy faha 28. Vakiko ny teny miaraka Jesosy Tompo. Iza no hay any an-danitra, ary tsy misy ety ambonin'ny tany iriko tahaka Anao. Na dia levona aza ny nofoko sy ny foko, dia mbola vatolampy ny foko sy anjarako mandrakizay ihany Andriamanitra. Fa indro, very izay lavitra Anao, ary inganao izay rehetra mijangajanga mahafoy Anao. Fa ny amiko dia ny manakaiky an'Andriamanitra no mahatsara ahy. Ianao, ry Tompo Andriamanitra ô, no nataoko fialofana mba hitantarako ny asanao rehetra. Amen. Ry havana, eto izany ny teny izay nomen'ny Fanahy Masina antsika izany dia manambara ny amin'ny hoe iza no hay any an-danitra ary tsy misy ety ambonin'ny tany iriko tahaka anao. Amen. Isika ve tompoko tena mahatsapa tokoa hoe misy Andriamanitra ary Andriamanitra Izy no afaka miaro antsika amin'ny fiainantsika? Tsapanao tokoa ve fa Andriamanitra any an-danitra no tompoinao? Satria ny tenin'Andriamanitra eto dia manambara hoe, andiany faha 25 hoe, Iza no hay any an-danitra, ary tsy misy ety ambony tany iriko tahaka anao. Amen. Tsapantsika marina ve tompoko fa Andriamanitra any an-danitra no tena tokony hoe ho antsika izany? Tena hoe tokony ho an'Andriamanitra isika. Ary tokony ao anatintsika koa ny Tompo Andriamanitra antsika. Ary tokony Izy ihany no irintsika ny fiainantsika. Satria maro isika. no manambara hoe tsika kristiana. Nefa tsika le hoe tsika miteny hoe kristiana, tena miaina araka ny sitrapon'Andriamanitra marina ve isika? Zay zany hibebahantsika anio. Hibebaka tsika anio an, hangataka amin'ny Tompo an, mba tena ho marina amintsika tokoa ny teny. Hoe ho antsika izany Andriamanitra izay any an-danitra io. Satria ny teny dia manambara hoe iza no hay any an-danitra ary tsy misy ety ambonin'ny tany iriko tahaka anao. Amen. Tena maniry tokoa an'Andriamanitra ve isika amin'ny fiainantsika? Tena maniry tokoa Azy ve isika amin'ny fiainantsika? Sao sanatria ka rehefa misy olana ihany na misy zavatra manjo ihany izay vao mitady an'Andriamanitra? Ry havana marobe nge ny olona toy izany e! Rehefa milamina tsara ny fiainany dia adinony Andriamanitra, tena izany mihitsy. Fa rehefa ohatra misy zavatra manjo, ohatra hoe marary mafy, na hoe misy zavatra miseho amin'ny fiainany, izay miteny hoe Andriamanitra ô, aiza ianao? Na hoe tonga dia hoe Andriamanitra, eo Andriamanitra dia tonga dia hoe Matoky fa Andriamanitra mamaha ny olana. Ry havana, Andriamanitra dia tsy olombelona ka azontsika vazivaziana. Mila antsika tena hoe zeraintsika amin'Andriamanitra na zeraintsika tsy miaraka amin'Andriamanitra. Izay izany ilay izy. Satria tsy amin'ny hoe fahoriana ihany na amin'ny zavatra ratsy ihany izay vao hoe mipopopo tsika mitady an'Andriamanitra. Andriamanitra tsy azontsika atao an'izany. Fa ho very isika raha ohatra ka izay no fitondrasantsika fiainantsika. Fa eto ny tena Andriamanitra dia manambara mihitsy hoe Iza no hay any an-danitra ary tsy misy ety ambonin'ny tany iriko tahaka anao. Amen. Tokony irintsika Andriamanitra andro aman'alina ny fiainantsika. Satria araka ny tenin'i Joba hoe tsy ny soa ihany no azontsika amin'Andriamanitra fa ny ratsy koa. Amen. Ry havana tsy hilamina foana akory ny fiainantsika ety ambonin'ny tany, tsy hilamina foana akory isika ety, fa tsy maintsy misy ihany koa ny olana amin'ny fiainantsika. Ka tokony tsika tena hoe hahatsapa ny amin'ny fiainantsika anatrehan'ny Tompo izany, satria miondrika Izy mijery antsika zanak'olombelona, hoe ahoana moa no fanajantsika an'Azy, ahoana moa no fanarahantsika Azy, araka ny sitrapony ve sa araka izay tiantsika, satria sao dia diso hevitra isika tompoko. Satria maro be ny olona, zavatra marina izany, maro be ny olona eran-tany an, rehefa misy ilaina an'Andriamanitra izy vao mitady an'Andriamanitra. Tsy azo atao an'izany Andriamanitra tompoko, fa tokony tena hoe eo aminy foana isika na mora na sarotra ny fiainantsika. Izay izany hibebahantsika rehefa avy eo. Raha ohatra nahatsapa ianao tamin'ny fiainanao hoe rehefa misy zavatra aiza ianao vao miantso an'i Tompo izany. Dia andininy faha-26 tsika izao. Na dia levona aza ny nofoko sy ny foko, dia mbola vatolampy ny foko sy anjarako mandrakizay ihany Andriamanitra. Amen. Jerevo anie ilay tenin'ny mpanao salamo eto hoe, i Asafa mantsy no nanao an'i ito salamo 73 ity. Mpihira i Asafa. Dia jerevo ny teniny hoe, Na dia levona aza ny nofoko sy ny foko dia mbola vatolampy ny foko sy anjarako mandrakizay ihany Andriamanitra. Amen. Io verset io an, io an no nomen'i Fanahy Masina teo henoko. Na dia efa ela be ary izy io an, tsy henoko firy intsony izany, tsy henoko. Fa henoko izay teo. Izay no tonga nahajery ilay verset. Ho antsika izany ilay izy, tian'ny Tompo izany hampahafantarina tsara mihitsy hoe tokony tsika izany hahatsapa mihitsy hoe na dia levona aza ny nofoko sy ny foko dia mbola vatolampy ny foko sy anjarako mandrakizay ihany Andriamanitra. Amen. Tokony ho anjarantsika izany Andriamanitra mandrakizay. Na inona hidona na inona hitranga izany, tonga dia izany zavatra tiako ambara. Na inona hidona na inona hitranga dia tokony hoe anjarantsika foana izany Andriamanitra. Satria eto manambara hoe na dia levona aza ny nofoko sy ny foko. Amen. Ry havana, olona maty izany dia tena hoe efa levona, verina ho vovoka. Dia tokony izany tsika tokony hoe mbola any Tompo ihany. Maro be nge tompoko ny olona maty nefa very any amin'ny helo e! Maro be ny olona maty nefa very any amin'ny helo. Iza moa no mahalala hoe le olona ohatran'izao hitantsika teo aloha tamin'ny fiainantsika, aiza ny toerana misy an'iny? Tsy afaka mihitsy tsika hiteny hoe mandria am-piadanana, ry havana. Tsika olombelona, tsika tsika angamba mahafantatra ny ao ambadik'izao fiainana izao hoe i Anna rehefa maty dia alefa ary na alefa ary. Jesosy no mahita ny ametrahana ny olona rehefa maty satria ze arakaraka ny asany titia no ametran'Andriamanitra anazy amin'ny toerana izay misy azy na any aminazy na any amin'ny afobe. Ry havana, mila tsika tena mitandrina fa ny faniriantsika zany an, matokia fa ohatray koa fanirianao dia mba tena ho anjarantsika foana Andriamanitra, mba tena hoe. Ho vatolampin'ny fontsika foana Andriamanitra mandrakizay. Tokony izay mihitsy no amin'ny fiainantsika izany. Andiva 27. Fa indro very izay lavitra anao, Aringanao izay rehetra mijangajanga mahafoy anao. Amen. Hitanareo? Izay ilay izy. Very izay alavitra ny Tompo Andriamanitra izany, very. Very. Very izay alavitra ny Tompo Andriamanitra izany. Ry havana, zava-doza ny fahaverezana. Raha misy zavatra anankiray very ka tsy hitantsika intsony mihitsy, ohatra raisintsika ohatra ohatra, telephone antsika GSM antsika. Ohatra ka very iny ohatra, ohatra hoe niantsena ianao dia very ny telephone anao. Rehefa very dia vita hatreo. Izay ilay izy. Raha vao very dia vita hatreo. Ohatr'izay koa izany tsika eto, mazava be tenin'Andriamanitra hoe fa indro very izay lavitra anao. Amen. Izay lavitra ny Tompo dia very. Very izay lavitra ny Tompo. Very izany dia vita mandrakizay izany. Ry havana, any amin'ny helo dia tsy afaka miverina intsony ny olona izay maty tanteraka izany any amin'ny helo. Hafa ilay hoe aseho an'ny Tompo any amin'ny helo. Fa rehefa hoe maty ilay olona ka very any amin'ny helo dia tsy afaka intsony hoe hiverina indray handeha hanatona an'Andriamanitra. Aoka anie tsika mba tena hoe tsy ho very satria fahaverezana dia mandrakizay izany. Aringanao izay rehetra mijangajanga mahafoy anao. Amen. Eto ny teny eto an dia manambara ny amin'ny karazany maro ny fijangajangana. Izany hoe eo ny amin'ny fanompoan-tsampy, rehefa manompo andriamanitra hafa izany isika dia fijangajangana izany atrehan'Andriamanitra satria rafilan'Andriamanitra mihitsy ny fanompoan-tsampy. Eo ihany koa ny amin'ny fijangajangana olombelona ihany koa izany. Fampirafesana koa na fijangajangana dia Zava-doza ihany koa izany, haringan'Andriamanitra avokoa izany izany, haringan'Andriamanitra. Na inona na inona Andriamanitra kely izay hoe asolontsika an'Andriamanitra, izany hoe na ny ankohonantsika ary, na ny vadintsika ho antsika izay manambady, raha ohatra ka ataontsika ambony noho Andriamanitra ny fikarakarantsika an'izy ireo sy fitiavantsika an'izy ireo, dia haringan'Andriamanitra koa izany isika satria lasa ohatran'ny hoe Andriamanitra kely izany. Eo ihany koa ny amin'ny izay zavatra ampiasain'ny olona. Maro be ny karazana fanompoan-tsampy. Eo ny olona vavaka amin'ny Bouddha ohatra. Eo vavaka amin'ny statue koa. Maro be ny mbola mivavaka amin'ny statue. Na antsika Malagasy ara mbola maro be ny manao an'izany. Ao amintsika Malagasy. Dia izany dia Andriamanitra kely avokoa izany. Dia mazava be tena Andriamanitra hoe haringan'Andriamanitra izany izay rehetra manao izany. Satria mampirafy an'Andriamanitra. Mampirafy an'Andriamanitra amin'ny zava-doza izany. Izay hoe tsy afaka manompo tompo roa isika, fa ny iray tiantsika ny iray avelantsika. Andiany 28 farany. Fa ny amiko dia ny manakaiky an'Andriamanitra no mahatsara ahy. Ianao, ry Tompo Andriamanitro, no nataoko fialofana mba hitantarako ny asanao rehetra. Amen. Ry havana, tokony ho antsika mihitsy izany teny izany, tokony hiainantsika mihitsy izany teny izany. Tokony hiteny isika hoe fa ny amiko dia ny manakaiky an'Andriamanitra no mahatsara ahy. Ok ianao hamaky ny baiboly any aminao raha ohatra misy baiboly ao an-tananao satria tsara ianao mihitsy koa no manonona ilay teny satria ny teny avoaka vavantsika no anamarinan'Andriamanitra antsika. Ok ianao hiteny mihitsy koa araka io teny io raha tianao ny tena hoe hanakaiky an'Andriamanitra. Dia afaka ianao mamaky mihitsy anaran'i Jesosy Tompo hoe, vakiko hoe, Fa ny amiko dia ny manakaiky an'Andriamanitra no mahatsara ahy. Ianao, ry Tompo Andriamanitro, no nataoko fialofana mba hitantarako ny asanao rehetra. Amen. Ry havana, tokony ao amin'ny Tompo tsika no hialoka. Tokony ao amin'ny Tompo tsika no hialoka satria Izy irery ihany no afaka hialofantsika. Izy ilay Alpha sy Omega. Izy ilay tokony hiorenantsika tsara. Tokony miorina ao amin'ilay vatolampy lehibe indrindra isika, dia ny Tompontsika izany. Araka ny andininy faha-26 hoe, dia dia mbola ho vatolampin'ny foko sy anjarako mandrakizay ihany Andriamanitra. Amen. Tokony tena ho vatolampintsika tokoa ny Tompo. Tokony hiorina eo amin'ny Tompo isika. Araka ny hira tamin'ny teny gasy teo. dia tokony isika tena hoe hiorina eo amin'i Jesosy, ary tokony ho fialofantsika koa ny Tompo. Ry havana, tsy ny olombelona akory no hahavita antsika, tsy ny olombelona akory no afaka hitantana ny fiainantsika, fa Jesosy irery ihany. Hivavaka isika, hibebaka eo anatrehany. Ary koa hitondra am-bavaka ny hafa ihany koa isika satria ny hafa dia mila ihany koa entina am-bavaka. Ka hiomantsika tompoko hivavaka hametraka ny tenantsika tsirairay avy anatrehan'i Jesosy. Ok ianao tena hahatsapa mihitsy aho fa mandalo isika ety ary zava-poana ny amin'ny fiainantsika ety ambonin'ny tany. Ka hivavaka isika hanatona ny Tompo, hanambara amin'ny Tompo fa tena Izy no fialofantsika. Aoka Izy no fialofantsika tsirairay avy mba tena hahasambatra antsika, mba hidirantsika ny lanitra. Ary koa mba hijoro isika ny amin'ny momba antsika manontolo. Ndao ara tompoko an, handohalika isika ho an'izay afaka mandohalika eo anatrehan'ny Tompo an. Angatahantsika ny famindram-pony sy anatonantsika Azy ihany koa. Ndao ara tompoko. Afaka tonga dia manomboka ny vavakanao ianao. Aoka anie ny Tompo hihaino antsika tsirairay avy satria ny Tompo dia mitady antsika zanany hanantona Azy, hitady Azy, hankatoa Azy. Aoka isika hangataka amin'ny Tompo ny famindram-pony mba hanamboarany antsika, mba hanavaozany antsika, mba ho mendrika eo anatrehany isika tsirairay avy. Hivavaka isika Tompo. Jesosy Tompo ô, indreto izay Jesosy malala, amin'izao andro alina mangina izao. Jesosy ô, tonga aminay Jesosy a, ny teninao anio Jesosy. Manambara Tompo ô, fa hoe na dia levona aza ny nofoko sy ny foko dia mbola vatolampy ny foko sy anjarako mandrakizay ihany Andriamanitra. Tompo ô, mandalo tokoa izay ety ary mbola ho levona tokoa ny nofonay tsirairay avy. Eny Jesosy rehefa tonga ny fotoana hialana ety ambony ity tany ity dia ho vita hatreo ny momba ny fiainanay manontolo izay nandalovanay tety. Ka mangataka ny famindram-ponao izahay satria tonga aminay izany teninao izany anio manambara fa na dia levona aza ny nofoko sy ny foko dia mbola vatolampy ny foko sy anjarako mandrakizay ihany Andriamanitra. Tompo ô, mamindrà fo aminay. Mamelà ny helokay satria matahotra izay sao sanatria ka tsy ho tanteraka aminay izany. Satria efa maro be Tompo ô no efa maty nefany Fantatray Jesosy fa marobe ihany koa ny very any amin'ny helo. Ka indretsy Jesosy malala mangataka ny famindramponao, mangataka ny famelanao Jesosy a. Diovy izahay, amboary izahay mba tena ho zanakao tokoa, mba tena ho vatolampinay tokoa Ianao Jesosy, ary ho eo aminao mandrakariva izahay. Ary Ianao Jesosy a tsy handao anay na hafoy anay. Mamindrà fo Jesosy ny amin'ny tsy fahatanterahanay. Mamindrà fo ny amin'ny tsy famendrehanay tsirairay avy zanakao. Satria Andriamanitra masina Ianao. Andriamanitra marina Ianao. Andriamanitra marina Ianao. Ary tsy tia ota Ianao. Tsy tia ratsy Ianao. Ka mifona zay Jesosy a! Mifona zay Tompo o! Mamelà anay tsirairay avy. Mamelà anay tsirairay avy satria Andriamanitra mahatahotra Ianao ary ho very izay lavitra Anao. Ho very izay lavitra Anao Jesosy. Ka mangataka Aminao zay Tompo o, mba ho akaiky Ianao mandrakariva izahay. Tano fa tsy mantana anao zay Jesosy a! Mila ny tananao mahery mihitsy zay hihazona anay tsirairay avy zanakao. Enao Jesosy no tianay hihazona anay satria tsy mavita tena izahay. Tompo ô! Ok enao Tompo hamihina anay Jesosy satria raha ohatra ka zay no mitazona anao Jesosy dia mianjera izahay. Ka mangataka aminao Tompo diovy Ny momba anay manontolo. Ny momba anay manontolo Jesosy a! Diovy amin'ny ranao soa, ny lohanay ka hatramin'ny faladianay. Mamindrà fo Jesosy, mamelà heloka Jesosy. Aoka Ianao hanafaka izay tsy novolenao tanatin'ny tenanay. Mamindrà fo aminay Tompo satria ratsy izay zanak'olombelona. Tsy mendrika izahay, mpanota izahay. Mifona aminao Jesosy a! Ny amin'ny tsy famarinanay tsirairay avy. Mifona aminao ny amin'ny tsy fahatanterahanay tsirairay avy, satria mandalo ihany izahay ety, ary ho levona tokoa ny nofinay sy ny momba anay manontolo, fa tianay izay Jesosy ho any aminao mandrakizay. Tompo malala o, Teninao koa dia manambara fa ringanao mihitsy izay rehetra mijangajanga Jesosy Tompo malala o! Mamindra fo aminay Ianao, mamelà anay Ianao Jesosy a! Satria ny fijangajangana, eo ihany ny amin'ny fanompoana Andriamanitra kely hafa koa teo anatin'izany, satria rafilahinao izany, rafilahinao izany Jesosy, ary koa Tompo o! Raha tianay mihoatra lavitra noho Ianao ny ankohonanay tsirairay avy sy ny olona manodidina anay Jesosy a! Dia fijangajangana koa izany anatrehanao Jesosy satria Ianao no tokony ataonay ambony indrindra Jesosy. Ianao irery ihany no tokony Andriamanitra Tomponay. Ka mifona Jesosy satria aringanao Jesosy ny ratsy fanahy, anatin'ny ratsy fanahy Jesosy izahay zanak'olombelona. Ka mifona Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Tompo malala o, mba ho mendrika ho Anao. Amboary izay Jesosy. Avao izay Jesosy a, mba tena hankatò Anao, hanao izay sitrakao Jesosy. Tompo malala o. Mangataka aminao Jesosy, aza mahafoy anay Ianao. Aza manalavitra Anao Jesosy malala o, fa mila Anao izahay. Mila Anao izay Jesosy a. Tompo malala o, ny fanirianay Tompo a dia hanakaiky Anao. Ny fanirianay Jesosy dia hanakaiky Anao Jesosy a. Satria Ianao no Andriamanitray. Ianao no Andriamanitray Jesosy a. Ka tano izay Tompo fa tsy matana Anao. Aoka izay Tompo eo akaikinao Jesosy o. Aza manalavitra anay Ianao. Aza membohana Ianao Jesosy malala o. Aza avelanao izahay Tompo o, fa mila Anao izahay. Mila Anao izay Tompo malala o. Ianao no fialofanay. Ianao no fialofanay. Ianao irery ihany no afaka miaro anay. Tompo malala o, araka ny teninao dia toy ny zanak'akoho ambany elatry ny reniny. Tompo o, aok'izay Tompo o, ho toy zanak'akoho ambany elatry ny reniny Jesosy eo anatrehanao. Tompo malala o, arovy eo ambanin'ny tana-maherinao izay, satria Ianao no Andriamanitra. Ianao no Andriamanitra Jesosy a, ka arovy izahay ao ambanin'ny tana-maherinao, satria mila Anao fatratra izahay. Mila Anao fatratra izahay Tompo malala o, mba hitantarainay Jesosy a, mba hitantaranay Tompo ny asanao, ny asanao mahagaga Jesosy. Tompo malala o, Ianao no nifidy anay, fa raha izahay dia tsy fantatray izay tokony nataonay. Fa Ianao no nifidy anay Ray malala o, nahafantaranay lala-marina mankany Aminao. Ka misaotra Anao izahay. Misaotra Anao Ray malala nifidy anay tsirairay avy. Ok Ianao Tompo hanavao anay, havaozy izahay, havaozy ny momba anay manontolo, sasao amin'ny Rànao ny momba anay manontolo, ok ny Rànao sotroinay hanadio ny taovanay manontolo, ok ny Rànao hanadio anay amin'ny lalan-drànay sy ny taovanay manontolo, ok ny Rànao handoro izay tsy anao anatin'ny momba anay manontolo Jesosy ô, diovy amin'ny Rànao soa izahay. Diovy amin'ny ranao soa izay Jesosy malala o. Aoka ny ranao hikoriana anatin'ny taovanay tsirairay avy, satria Ianao no Andriamanitra. Ianao no Andriamanitra lehibe indrindra Tomponay, ary tsy misy toa Anao. Tompo malala o, mamindrà fo aminay, amboary izay, amboary izay Tompo o. Aoka koa Anao hamindra fo amin'ny zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy. Aoka Ianao hamindra fo amin'ny zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy a. Mibebaka izahay ho an'zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy. Na koa ny ankohonanay izay manana ankohonana. Mibebaka izay Tompo ho an'ny tsirairay avy. Ho an'ny tsirairay avy Jesosy a. Zanakao tsirairay avy eran-tany koa. Mamindrà fo Jesosy. Mamelà heloka Jesosy a. Aoka Ianao hanamboatra ny tsirairay avy araka izay tianao Tompo ô. Araka izay tianao Tompo ô. Aoka Jesosy a, tsy ny sabatrao no hidina amin'ny zanakao tsirairay avy, fa aoka Tompo ny tananao feno fitiavana Jesosy. Tompo malala ô. Aoka Tompo ô, tsy ny sabatrao no ahazo anay, aoka Jesosy ny fitiavanao Jesosy a no hanamboaranao anay. Amboary ry Tompo o! Anareo mpitiava Jesosy malala o! Ok Ianao no lalana anay izay mety eo anatrehanao. Tompo malala o, oka koa Ianao hanasitrana izay tsy salama. Mety misy marary Jesosy ato, oka Ianao hanasitrana izay marary Jesosy. Oka Ianao hanome fahasalamana feno izay tsy salama Jesosy. Oka Ianao Tompo hikasika ny loharanon'karetina rehetra Jesosy amin'ny zanakao tsirairay avy. Izay anatin'ny fanaintainana amin'izao ora sy fotoana izao. Tompo malala aoka koa Anao Jesosy a, hanafaka izay mangetaheta ho afahanao, satria Andriamanitra lehibe indrindra Ianao, ary tsy misy toa Anao. Jesosy Tompo ô, mangataka Aminao koa Jesosy a, aoka Ianao hanamasina anay tsirairay avy. Fenoy Anao izay Fanahy Masina ô. Fenoy Anao izay Fanahy Masina ô, ilay Fanahy Masina iray lehibe indrindra. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hanavao anay. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra. Ianao irery ihany no afaka mameno anay zanakao tsirairay avy. Mila Anao izahay. Amboary izahay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Ianao irery ihany ilay Andriamanitra masina sy mahery. Ianao irery ihany ilay Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta. Ka mangataka Aminao. Mangataka Aminao Fanahy Masina hiasa aminay tsirairay avy. Ok Ianao hiasa amin'ny zanakao tsirairay avy eran-tany. N'aiza n'aiza no misy ny zanakao, n'aiza n'aiza no misy ny zanakao tsirairay avy eran-tany. Ok Ianao hameno anay Fanahy Masina. Ok Ianao hanadio anay amin'ny afonao. Diovy amin'ny afonao ny momba anay manontolo, ny lohanay ka hatramin'ny faladianay. Fenoy Anao Fanahy Masina o. Fenoy Anao mitafotafo izahay. Fenoy Anao mitafotafo izay. Ok Ianao handoro izay rehetra tsy Anao anatin'ny tenanay manontolo Fanahy Masina. Diovy izay Fanahy Masina. Ok Ianao hanasitrana ny aretina rehetra izay misy aminay tsirairay avy. Ianao ilay Dokotera ambony dokotera rehetra. Ianao ilay Dokotera ambony dokotera rehetra Fanahy Masina o. Ok Ianao hikasika ny zanakao tsirairay avy. N'aiza n'aiza misy ny zanakao. N'aiza n'aiza misy anay zanakao Fanahy Masina. Mila Anao izahay. Mila Anao izay Fanahy Masina maranao. Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Ianao ilay Fanahin'ny Ray, lehibe indrindra sy tsara indrindra. Aoka Ianao hiasa aminay tsirairay avy. Satria Ianao no Andriamanitra. Ianao irery ihany no Andriamanitra Fanahy Masina. Ka mila Anao izahay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Ianao ilay Fanahy Masin'ny Ray lehibe indrindra ary tsy misy toa Anao. Mifona koa izahay Tompo ho an'i Madagasikara. Mibebaka izay ho an'ny gasy rehetra eran'i Madagasikara ny eran-tany koa. Mifona izay Tompo ô ho an'ny firenenay. Jesosy Tompo ô, mamelà Ianao. Mamelà Ianao. Ny tanindrazanay Jesosy malala. Mamelà Jesosy ny tsiraray avy. Ok Ianao hanova ny tsiraray avy. Ok Ianao hanamboatra ny toe-tsainy tsiraray avy mba tena hifankatia, hankatoa Anao, hanao izay sitrakao Jesosy malala. Mba ho tany milamina Jesosy ny tanindrazanay. Mangataka Aminao Tompo ô. Ok Ianao hiditra an-tsehatra Jesosy ao Madagasikara. Andamina Jesosy ny tanindrazanay Jesosy malala ô. Amboary ny gasy isam-batan'olona. Amboary ny gasy sambatan'olona Jesosy malala o. Ok Ianao Tompo hiaro ireo izay majinika indrindra Jesosy malala o. Ok Ianao Tompo hiditra an-tsehatra Jesosy a. Eo koa Jesosy ny zanakao eran-tany Jesosy a. Na iza na iza Tompo malala o. Ok Ianao Tompo hiaro ny tsirairay avy, hanamboatra ny tsirairay avy Jesosy satria Andriamanitra velona Ianao. Andriamanitra velona ary Andriamanitra be fitiavana Ianao. ary tsy misy toa Anao. Jesosy Tompo ô, Ianao irery ihany ilay Alpha sy Omega, ilay hira nohenoinay teo. Ianao irery ihany no fiandohan'izao rehetra izao, Ianao koa mbola hiafaran'izao rehetra izao Jesosy malala ô. Tapetraka ao Aminao Tompo ô, ny fotoana rehetra izay nataonay teto Jesosy malala. Tompo malala ô, petrako Aminao koa Jesosy azao andro alina mangina izao. Tompo malala mangataka torimaso mamay avy Aminao Jesosy malala ô. Arovy zanakao tsirairay avy, tantano tsirairay avy. Mangataka ny famindramponao Tompo. Ianao ilay mendrika deraina, mendrika kalazaina Jesosy. Ianao ilay mpiaro, mpitantana anay zanakao tsirairay avy. Arovy foana izay Jesosy a, mba ho mendrika eo anatrehanao. Tantano izay Tompo ô, mba ho masina anatrehanao Tompo satria izay tsy manam-pahamasina dia tsy hahita Anao Jesosy. Amasino izay Jesosy a. Amboary ry Jesosy a! Mba hahafaly Anao. Mba hahafaly Anao Tompo malala o! No rery ihany no Andriamanitray. Ka misaotra Jesosy, manaja Jesosy, manandratra Jesosy, midera Jesosy, mankalaza Anao Jesosy. Mendrika omem-boninahitra Anao Tompo malala o. Mendrika deraina Anao Tompo malala o. Anao irery ihany Ilay Masina. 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 Tompon'izao rehetra izao. Heniky ny voninahitrao tany rehetra. Jesosy o. Mendrika deraina Ianao. Anao Ilay Alpha sy Omega. Anao irery ihany no Andriamanitra ary tsy misy hafa. Misaotra Anao Tompo. Mankasitraka Anao Jesosy. Midera Anao Jesosy. Manaja Anao Jesosy. Mankalaza Anao. Mankalaza Anao Ray o. Satria tsy misy toa Anao. Ho any amin'iza moa izay Tompo raha tsy ho any Aminao irery ihany. Ho any Aminao irery ihany izay Jesosy malala o. Ka misaotra Anao. Mangataka Aminao Jesosy arovy zanakao tsirairay avy eran-tany. Aoka Ianao handefa ny anjelinao Jesosy a. Hiaro zanakao tsirairay avy eran-tany. Izay mila famonjena avy Aminao Tompo amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka Ianao Jesosy hiasa amin'ny tsirairay avy. Aoka Ianao Tompo hiaro ny tsirairay avy Jesosy a. Mivavaka mivavaka Jesosy malala ô. Mibebaka izay Tompo ô. Ho an'ny zanakao izay mila famonjena any an-dalana any n'aiza n'aiza misy azy. Tompo arovy Jesosy a. Arovy Jesosy a. Zanakao Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao. Tompo malala na dia mbola tsy zanakao ara Jesosy dia arovy Jesosy a. Aoka Anao hiditra an-tsehatra. Aoka Anao hiditra an-tsehatra. Aoka Anao hiditra an-tsehatra Jesosy malala ô. Satria Ianao no Andriamanitra. Ianao no Andriamanitra Jesosy a. Ianao no Mpanafaka. Ianao no Mpiaro Jesosy a. Tompo mandravarava Jesosy a. Ny asa fahavalo rehetra any an-dalana any ambadibadika any. Koa Ianao Tompo hiaro Jesosy a. An'izay olona mila vonjy n'aiza n'aiza Tompo misy an'izay olona izay n'aiza n'aiza Tompo eran-tany. Koa Ianao Tompo hiditra an-tsehatra. Koa Tompo hiaro Jesosy a. Koa Ianao Tompo hiaro Jesosy malala ô. Ianao ilay Andriamanitra tsara indrindra lehibe indrindra ary tsy misy toa Anao. Aoka ny afonao Jesosy hidina hiaro Jesosy aoka ny anjelinao Tompo hidina hiaro Tompo zay olo mila famonjena amzao ora sy fotoana zao satria tsapako zany Jesosy malala o aoka anao hiditra antsehatra Jesosy a aoka anao hiditra antsehatra Jesosy malala hiaro Jesosy a ny olona any ambadibadika any Tompo mila famonjena Tompo satria anao no Andriamanitra lehibe indrindra Andriamanitra tsara indrindra Tompo anao no mpamonjy tonga lafatra anao no Andriamanitra lehibe indrindra ka aoka anao Tompo hiasa Jesosy a miasà Jesosy a alefaso ny anjelinao hiaro hanavotra zay olona mila vonjy amzao ora sy fotoana izao Ry Andriamanitra masina sy mahery Ianao Jesosy a, ary tsy misy toa Anao. Ianao ilay Alpha sy Omega, Ianao ilay Alpha sy Omega, ny fiandohana ary fiafarana Jesosy a, ary tsy misy toa Anao, ary tsy misy toa Anao. Ka misaotra Anao Jesosy a, misaotra Tompo o, midera Jesosy a, mankalaza Jesosy a, manaja Anao, misaotra Tompo o, misaotra ny amin'ny fotoana teto, misaotra Jesosy a, ny amin'ny fitiavanao sy ny famindramponao. Mankasitraka Tompo, mankasitraka Tompo, mankasitraka Tompo. Misaotra Jesosy. Aleloia, aleloia, aleloia. Misaotra Jesosy, ny voninahitra ho anao irery ihany. Ka anaranao Jesosy ny angatahana izany vavaka izany. Misaotra Tompo. Aleloia, aleloia. Amen. Amen. Misaotra ny Tompo tsika ny amin'ny fotoana anio a. Ah, dera ho azy, haja ho azy a. Ah, manaraka an'izay ny amin'ny vaovao a. Dia ho anao izay nanaraka ny en direct tamin'ny sabata dia nisy ny fiovana, ho hisy ny fiovana, izany hoe ny, lasa ho tapahako kely ilay mozika. Izany hoe ny asabata izany, ny fotoam-bavaka ny sabata izany izao niova izany ny ora izany. Izany hoe à la place-n'ny alina izany ilay mahazatra antsika mivavaka eto an, dia ataony atoandro izany an, ny fotoam-bavaka izany an, ny sabata, manomboka amin'ny sabata izao. Io fotoana io an, dia iarahana amin'ny eran-tany anatin'ny groupe izany an, dia manomboka izany amin'ny 12 ora atoandro aty Eropa, raha aty Eropa no misy anao. fa amin'ny roa tolakanjo any Madagasikara zany ohatra ka Madagasikara zany misy anao. Io zany ny fotoam-bavaka antsika zany an, manomboka amin'ny sabata ho avy izao. Izany hoe averiko indray mpandeha, tsy atao intsony zany amin'ny valo ora alina aty Eropa zany ny sabata fa atao zany ny amin'ny atoandro zany, miova atoandro zany ny ora zao an, dia miaraka zany amin'ny groupe WhatsApp amin'ny mpivavaka eran-tany ho avy Jesosy zany. dia amin'ny 12 ora atoandro aty Eropa fa amin'ny roa ora tolakandro any Madagasikara izany ny ora izany. Izay tompoko ny programa dia isaorantsika lehibe Jesosy a, dia mahereza daholo a, dia tafandriamandry ho an'izay mbola hatory ary koa mahereza ho an'izay efa hanomboka hiasa izany ny maraina na koa après midi any amin'ny toerana misy anao a, n'aiza n'aiza misy anao a, dia mahereza koa ny tsirairay avy dia mandra-pihaona indray tompoko ô dia tahian'ny Tompo daholo ô Amen! Veloma tompoko ô!